Tompoko lasa tompoko vavy fiaterana indray ny arabo amin'ity takariva ny alarobi ity ary de hasana mpanajana indray ianao anaraka hatramin'ny farany ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra MaTV maromaro ireo matoam-baovao entina amintsika amin'ity takariva ity isany amin'izany ny fiverenan'ny filoham-pirenena iraojonarimampianina tanindrazana rehefa avy nivahiny tany ampitan-dranomasina tany ankoatran'izay ihany koa eo amin'ny raharaha ao anatin'ny anteny mirampirenenao dia miteraka resabe ary mbola mitanany sain'ny mpanara-baovao ny makasika indrindra ny fampiarana ilay antsontsika hoe pacte de responsabilité ny sehatra samihafa ny ara sosialy sy adiny ihany koa no mitondra an'izany antsika amin'ity takariva ity ao anatin'ny fandresen-dahatra tanteraka kehitriny sy ny solombavam-bahoaka ao anatin'ny fametrahana ilay antsontsika hoe dinan'ny fandraisana andraikitra na ny pacte de responsabilité everina kosa nefa fa tsy ho ela dia hamaly ny antson'ny filoham-pirenena izy ireo makasika indrindra ny firosoana amin'ny fanatanterahana izany dina izany rahantsika ny sary ao anaty fifandresen-dahatra tanteraka kehitriny ireo solombavam-bahoaka eny anivon'ny anteny mirampirenena tsy mitsahatra amin'ny fampiresahana na ny eo anivom-pikambana ao anatin'ny vondrona parlementaira isan-tsokajiny na koa ny fampiresahana amin'ny vantana amin'ny filohan'nytiandrim-panjakana mpanao lalàna ity everina kosa nefa fa tsy ho ela dia hitondra valiteny amin'ny antson'ny filoha ery rajaonarimampianina ny anteny mirampirenena amin'izay fametrahana ny dina nyfandraisana andraikitra izay raha ny fanazavana ny entin'andriamatoa mahazo azy fredi filoha lefitry ny anteny mirampirenena procédure normale ao anatina anteny mirampirenena anankireny ny hoe ny fisina maranisa izay afaka miara-miasa amin'ny sy ny miara-miresaka amin'ny mpanatanteraka zany ka amin'izao fotoana moa zany a dia mbola misy débat interne zany zay ato amin'izao fotoana zay zany mahazo ilazana azy a satria misy pitsopitso madinika zay tsy maintsy apetraka amin'nylohany tsara na mikasika ny rafitra zany ahoana zany rafitra zany majorité zany na amin'ny resaka bureau permanent zany na amin'ny filohan'ny commission zany na ohatrany zany io zany tsy maintsy zavatra ifanarana daholo zany ary mazava ho azy fa raha afaka andro vitsivitsy angambany a dia hipetraka zany hoe maro anisa zany a ary afaka stable kokoa zany ny ato zany amin'izay fotoana zay zay zany mikasika an'iny a ka ny zavatra azoko resana aminareo zany dia mareta kely zany tsika ao anatin'izay kosa nefa dia heverina moka ny maro anisa ary ampisaraka mazava ny vondrona mpanohana sy mpanohitra amin'ny programma ny fitondrana kehitriny ny fampiarana ny dina ny fandraisana andraikitra izany no ahafahana mametraka ny fitoniana ara-politika takiny ny fampandrosoana ny firenena na izany anefa dia tokony isy ny dingana maro samihafa irosoana meloha ny resaka fanamboarana ny gouvernementa eto aloha dia tokony mihitsy ny manamarika hoe irahantsika na eno ny kabarin'ny filoham-pirenena tamin'izy tonga teny vato a mady zay ny teny mihitsy izy fa tsy hanao an'izany fanavanana teny mirampirenena zany ka fotoanany zany zao a hidirana any amin'ny pacte de responsabilité mba hahafahana mampandroso amin'izay firenena ary mampisy stabilité ao amin'io anteny mirampirenena io ary ao anatin'izany pacte de stabilité zany koa dia tokony isy amin'izay ny ataontsika hoe mpanohana sy ataontsika hoe opposant moa zany a amin'ny fitondrana satria rehefa misaraka mazava tsara reo a hoe ty mpanohana fitondrana ty tsy mpanohana fitondrana dia amin'izay fotoana izay a hita tsara zany hoe ao anatin'le mandanle président républika mba misy ny contrazy a ary misy koa mipovoazy mba isiny ny adhevitra tena mety ny tsara zany aloha zany zao tokony misy étape le izy mandeha moa ny pacte de responsabilité ao anatin'le pacte de responsabilité zany a no ifampiresahany solotena tsirairay na groupe parlementaire io na amin'ny satria reo groupe parlementaire reo a représente amina ataontsika hoe atoko politika avy izy ireo de rehefa mipetraka le pacte de responsabilité dikan'izay zany efa misy signature ao fa misy accord ao a dia eo amin'izay ny apetraka le resaka remanement zany hoe iza misy kosa aloha zany a misy ministère ny tokony mba homena amina entité hafa zany mba isy ny fiaraha-miasa misy toerana hafa zany dia ao anatin'le pacte de responsabilité zany dia tsy mandanan'izany
ary za mampirisika mihitsy hoe tokony zay nidirana amin'ny izy za manokana aloha dia jano sombavambahoaka foana fa za tsy de tena hoe andehanyna resaka minisitra fa aminamakosany a raha ao anatin'izay pacte responsabilité zay a anatin'ny pacte stabilité zay a raha misy nomena place satria manana compétence izy ampandrosoa de mistera dia tsara raha omena azy zany a tsy jerevana hoe atoko politika izy izy a na atoko politika izy fa jerevana ny fomba fahaizamiasa sy fampandrosoana madagasikara mbola mahabe resaka ny anivon'ny antenimera ihany koa ny fomba fijery amin'ny fandresen-dahatra ao ny safidy ny tokony iresahna amin'ny atoko na vondrina toko ary ao any koa ireo solombavam-bahoaka amin'ny safidy ny tokony horisoana avy hatrany amin'ny fandresen-dahatra amin'ireo solombavam-bahoaka hatrany